Ny lafin'ny tontolo iainana indray kosa tsikaritra fa miasimba tanteraka ny sosona ozone amin'izao fotoana izao. Misy ara-mofo ny Fanamby izay apetraky ny eo anivon'ny tontolo iainana ao anatiny izay dia ny fanenana ao 100 ny entona manimba ny sosona ozone ny taona 2020 sy 2020. Nisy indrindra ary ny atrik'asa fandraika amin'ny izay ny tanterana nanomboka tamin'ity androany ity. Atrik'asa izay karakarain'ny Bureau national Ozone. Anisan'ny Fanamby apetraky Madagasikara ao anatin'ny drafitra fanafoanana ny entona manimba ny sosona ozone na ny hydrochlorofluorocarbone ny hampihenana hatrany 100 ny entona manimba ny sosona ozone ny taona 2020. Tafiditra ao anatin'izay drafitra izay ity atrik'asa izay nisokafana nanomboka androany izay karakarain'ny Bureau national Ozone eo anivon'ny ministeran'ny tontolo iainana ity. Atrik'asa iombonana ny ministeran'ny environnement izay mikarakara momba ny fanatsarana ny couche d'ozone eto Madagasikara miaraka amin'ny role frigoriste rehetra satria ireo no mikirakira lay ataontsika hoe entona izay mety mitondra ihany faratrana amin'ny olombelona ary miaraka ihany koa amin'ny douanier amin'ny fanindrana sy ny fijerena ny fampidirana ireo lay gazy mety atahoran'ireo izany rehetra zany ao koa ministeran'ny commerce satria misy resaka varotra ao anatin'izay zavatra zay ary ireo atrik'asa io dia efa mifanojo indrindra amin'izay convention na fanarahany resam-pirenena izay efa soniavitsika nanomboka tamin'ny taona 1995 sy 1996 zay ireo zany no mame an'io serasera sy ny fivezivezeny ireo le hoe entona mety manimba ny fiainan'ny zanak'olombelona ka izay zany no ataontsika ny hoe arindra ny fomba fiaraha-miasa ary manaraka tsara ny fanarahany raisam-pirenena isika amin'izay famesaserana momba ny entona mety ampidoza ho amin'ny fiainan'ny zanak'olombelona zay. Itoetra amin'ny 17 volana janoary ho avy izao ity atrik'asa fanafanana ampiasan'ny ladoany sy mikirakira fitaovana misy ny hydrochlorofluorocarbone manimba ny sosona ozone ity. Marihana fa anisan'ny manohana ny Madagasikara ao anatin'ity fofanana ity ny ONU fikambanana iraisam-pirenena momba ny fampandrosoana ny indostria.